Fa tompon-daka lefitry Afrika eto amin'ny tontolon'ny robotika i Madagasikara nandritra ny parika 424 izay natao tany Senegal ny herinandro lasa teo. Robot izay miantsehatra eo amin'ny sehatry ny fambolena no noentin'ny ekipa pirenena ka nahazoana io vokatra tsara io. Izy ireo izay noraisin'ny ministeran'ny Postra omaly tetsy Antaninarenina. Sa Sylvain Andoniana Martina eo amin'ny sary Njara Randrianso. No deto Madagasikara ny medaly volafotsy anaram-boninahitra i Madagasikara manomboka izao eo amin'ny tontolon'ny robotika ny hoe tompon-daka lefitry ny Afrika. Nitondra avy ny voninahim-pirenena izy dimy mirahalahy nandritry ny parika na ny Pan-African Robotics Competition 2024 izay natao tao Senegal ny herinandro lasa teo. Napiaiky ny kontinanta ny fikarohana sy vokatra noentin'ny ekipa pirenentsika dia ity robot miasa eo amin'ny sehatry ny fambolena ity izay mahaleo tena tanteraka ary afaka mamantatra ireo singa eo amin'ny manodidina. Tamin'ny volana avril izahay no nanao regroupement voalohany indrindra dia nanao ny phase 1 ny compétition. Tamin'ny 25 juin teo izahay no nafantatra fa tafakatra amin'ny dingana famarana na tanterahana tany Senegal tamin'ny 12 ka hatramin'ny 30 ny volana jolay lasa teo. Rehefa tonga tany Senegal izahay dia nanao ny andrana voalohany niaraka tamin'ilay robot nanao test dia feo misy bug dia nanao debug dia test debug nandritry ny herinandro dia final tamin'ny alahady fa 7 ny volana jolay teo dia nivoaka teo amin'ny larana faharoa no nisy ny ekipa robotiko. Manohana ny tanora eo amin'ny tontolon'ny Aitao Rakajimirindra ny fitondram-panjakana malagasy. Fanotelony amin'izao ny ministera no niantoka ny fandefasana ekipa pirenena malagasy robotika tamina fifananana iraisam-pirenena ary dia naneho fankasitrahana noho ny ezaka lehibe vita sy ny fahombiazana azo ny ministry ny fampiroboroboana ny Aitao Rakajimirindra ny postra sy ny fifandraisan-davitra Tahina Razafindramalo rehefa nandray ny robotiko teto amin'ny birao ny Androany. Tsy tanteraka moa izao fifananana nataona izay raha tsy teo ianareo mpanohana mbola mpianatra izahay mbola tsy manana fidiram-bolana manokana tsy afaka nandeha irery ho an'ny Senegal dia teo indrindra no nisy ny fitondram-panjakana izay tarehana Andriamatoa Andrinirina Rajoelina i ministra Tahina Razafindramalo ministry ny fampiroboroboana ny Aitao Rakajimirindra ny postra ny fifandraisan-davitra. Teo ihany koa ny Stanford de Madagasikara fa amin'ny communauté Stanford de Madagasikara nisy anay nanohana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ekipa malagasy nahazoantsika izao vokatra tsara dia tsara izao. Dingana manaraka miandry ny ekipa pirenena robotiko indray ny First Global Challenge izay andraisana firenena miisa 10 anjara ao Grèce ny 20 ka hatramin'ny 20 septambra ho avy izao.